Toy ny isan-taona dia nanome fanalefahan-tsazy fahobe ny filohan'ny repoblika noho ny tsingeritaona ny fahaleovantena. Nahatratra 15,700 alina ireo olona voafonja ka efa voaheloka noho ny sitraka izany fanalefahan-tsazy izany. Ny Rosia 700 amin'izy ireo no mivoaka avy hatrany ny fonja, vantany vao nivoaka ny didim-panjakana raha nivoalaza ny fanambarana nataon'ny fiadidiana ny repoblika. Misy karazan-droa ny fanalefahan-tsazy nomen'ny filohan'ny repoblika ny alahady teo. Eo ny fanalefahana ny sazy amin'ny ampahany, fanalefahana manomboka 3 volana hatramin'ny 15 volana, arakaraka ny haben'ny sazy mihatra amin'n'ilay voaheloka. Miena 3 volana ohatra ny sazy raha toa ka voasazy latsaky ny heritaona hatranomaizina ilay voaheloka. Miena hatramin'ny 15 volana kosa raha toa ka mihoatra ny asa terovozana 5 taona ilay sazy. Misy kosa nefa ireo nahazo famelan'ny sazy feno ka mivoaka avy hatranony fonja. Anisan'izany ohatra ireo vehivavy mihoatra ny 15 taona na lehilahy mihoatra ny 15 taona voaheloka noho ny adeloka tsotra ka efa nanefa 5 taona hatranomaizina. Mivoaka avy hatrany ihany koa ireo vehivavy 15 taona na ireo lehilahy mihoatra ny 10 taona ka ny tanana ponja noho ny eloka behivavy ary efa nanefa 10 taona hatranomaizina. Na izany aza nefa dia tsy nisitraka fanaletsahan-tsazy ireo nomeloana noho ny vonolona sy ny vonolona nomanina na ireo nanao eloka mamoafady toy ny fanolanana na koa ireo nanodikodina volam-panjakana sy ireo voaheloka noho ny raharahandramenana azo sarobidy na eloka momba ny famotsim-bola. Mitoa miakatra hatrany nisan'ireo marary voan'ny COVID-19 raha ny antontanisa navoaka ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ho malalaady. Efa tafiakatra 2,700 indray izao nisan'ireo olona voamarina fa mitondra ny tsimikaretina coronavirus tamin'ny herinandro ny 8/20 hatramin'ny 15/20 ny volana jona raha toa ka 14,700 nisan'izy ireo tamin'ny herinandro talohan'izay. Tamina fitiliana 5,700 no nahitana ireo tranga ireo. Tsy nisy anefa ny ainana fohy tamin'ny herinandro lasiny ka mijanona 8,700 nisan'ireo namony ainy no ity valana retina ity hatramin'ny sy ny teto Madagasikara tamin'ny volana marsa 2020. Raha ny antontanisa dia mbola eto analamanga ihany no ahitana tranga betsaka indrindra satria mahatratra 15,700 nisan'ny tranga voamarina teto amin'ny faritra manaraka azy ny avy any Vakinakaratra izay nahitana tranga 5,000, 7 ny tranga ny Matsiatra ambony, 4 ny Orombe, 3 any Analanjorovo, 2 avy avy any Atsimo Andrefana sy Atsinanana ary Itasy ary 1 avy avy any Aloatra Mangory, Boeny ary Diana. Azo lazaina ho tsara ny valim-panadinana CEPE ho an'ny faritra Analamanga. Mpiadina 2,700,000 tamin'ireo 8,700,000 nanala fanadinana no afaka somatsara izay manome 8,750,000. Amin'ny ankapobeny dia niatsara ny vokatra teto Antananarivo sy ny manodidina raha hoarina tamin'ny taon-dasa. Niakatra ho 5,700,000 ohatra ny tapafana ho an'Antananarivo renivohitra raha toa ka 7,700,000 izany tamin'ny taona 2020. Niakatra ho 8,900,000 ny tapafana ho an'ny faripiadidim-pampianarana ho Antananarivo avaratrano ary 8,300,000 ny amin'ny faripiadidiana Antananarivo atsimondrano. Raha nivinavina ny ministera ny fanabeazam-pirenena moa dia ny zoma 20 jona vao tokony ho nanomboka ny fitsarana ny taratasim-panadinana saingy ny ampitso ny fanadinana ihany toy ny efa nahazatra hatramin'izay dia nanomboka izany ny mpitsara ka nisy tamin'ireo voka-panadinana tany amin'ny faritra aza no efa tafavoaka ny faran'ny herinandro teo.